Faly miarahaba antsika rehetra indray ny tenako a. Mbola ny ambassadeur ny ao Swahili ihany no miaraka amintsika indray ny amin'ity anio ity a. Fampianarana laharana fahafiry moa izany ity? Laharana faharoa ambin'ny folo indray ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao. Izay mitondra ny lohateny hoe tsy izy mihitsy ny krismasy fa fampianaran'ny demonia izany. Ho avy mihitsy moa izao ny krismasy izay mandeha maneran-tany ny fankalazana an'izany e. Dia hanome anao indray ny fanaporofoana fa io ataonao io dia tena manaporofo fa tena avy any amin'ny devoly ianao ary zanaka devoly. Ny zanaka devoly rehetra dia mbola manao an'io. Ary izy tsy te halala fa ze voalahatra kosa ny amin'ny fiainana tsy mety manao an'io intsony. Ary izay no mampiharihary ny olona tena mitady an'Andriamanitra marina sy ny tsy mitady azy. Araho ary ny fampianarana. Tsy izy mihitsy ny krismasy fa tena fampianaran'ny devoly mihitsy io. Fampianaran'ny demonia. Nefa nareo zao dia hanao krismasy. Zany no porofo fa tena olona mpiady sy mpanohitra an'i Dada Yavah nareo sy Yahoshuah. Mianara ny porofo. Voalohany indrindra aloha ny krismasy dia voalaza fa teraka zany zanak'Andriamanitra zany. Zay aloha fa ny samy manana ny anarany moa fa nareo hoe fa tsy izy ilay Jesosy. Jesosy dia io moa dia fa tsy izy. Mpampanota anareo iny dia efa anareo raha mbola hipetraka eo ihany nareo e. Araka ny boky any am-pelatanareo azonareo vakiana, Korintianina voalohany, Korintianina voalohany moa izy iny? Décor Ho jereko tsara fa za rehefa manadino an'iza dia efa ela be tsy nampianatra an'izany, efa isan-taona vao mampianatra izy dia adinoko hatrany amin'ilay izy e. Dia tsy maintsy voatery miverina kely tsika ilay mamaky e. Ah, Korintiana faharoa toko fahadimy a. Andininy toko fahina moa izy teo. Inona ilay izy Riri? Korintiana fahafiry? Andininy faha-16 sy ny faha-17. Izay Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-16 sy ny faha-17. Voilà. Fa misy teo, Korintiana faharoa an? Toko fahadimy andininy fahafiry? 16. Wah! Mahafinaritra fa mameno tsara koa le teknisiana rehetra. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy fahenina ambin'ny folo no vakintsika amin'ny anaran'i Yahoshuah. Koa dia tsy mahalala olona araka ny nofo intsony izahay. Ny apostoly moa izany dia efa nametraka mihitsy hoe tsy mahafantatra olona araka ny nofo intsony isika izany izay. Koa na dia nahalala an'i Yahoshuah araka ny nofo aza izahay, dia tsy araka izany intsony no alalana azy ankehitriny, izany hoe tsy azo fantarina amin'izany nofo izany intsony izy ry mpihaino malala. Tsy azo fantarina amin'izy nofo izy ka tamin'izy teraka dia teraka tao amin'ny nofo, izay naka nofo izy dia tsy azo atao izany ny mahatsiaro an'iny fa lalàna napetrak'i Yahoshuah tamin'ny alalan'ny Apostoly izany. Ka io Yahoshuah, io Zanak'Andriamanitra izay ataonareo anarana tsy izy io, io Zanak'Andriamanitra izay teraka io an, dia ny lalàna dia miteny hoe tsy fantatra araka izany intsony izy. Izao vakintsika indray amin'ny Baiboly anakaiky indray an, tsy fantarina araka izany intsony izy, Korintiana faharoa, vakiko amin'ny karazana Baiboly ity teneniko ity an, Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha. Fa firy i Riri? 16. Malaza be ndray Riri zany ny dikan'izao an. Hum. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy fahenina ambin'ny folo. Koa dia tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika. Eny, ka tsy mivoaka le izy? Hein. Eny na dia nahafantatra an'i Yehosua araka ny nofo aza isika, Ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy. Tsy azo fantarina araka izany intsony Yehosua io. Tsy azo fantarina intsony izy araka ny nofony. Ka Yehosua teraka iny an, dia teraka araka ny nofo. Nofo izy ny dikany. Mazava, tsy azo fantarina intsony izany dikan'izay. Tsy azo fantarina izany ny nahaterahany, tsy azo ankalazaina. Satria iny nofo iny inona ny antony a? Nofo ota iny. Izay no jerevantsika. Fa aleo vakintsika amin'ny teny frantsay aloha ilay izy e. Sao dia mba manafaingana koa ny. fampahalalanao anazy ilay izy a. Deux Corinthiens chapitre 5 verset 16. Voilà. Hum. Ainsi, dès maintenant, nous ne connaissons personne selon la chair. Tsy mahafantatra olona araka ny nofo intsony tsika. Tsy haintsika intsony izany. Et si nous avons connu Yahoshua, Yahoshua selon la chair, maintenant, nous ne le connaissons plus de cette manière. Non, non, non. On ne connaît plus Yahoshua de cette manière ou de cette façon. C'est-à-dire, on ne connaît plus Yahoshua selon la chair. Tsy azo fantarina araka ny nofo intsony Yahoshua. Amin'ny anglisy hoe don't do that, aza manao an'izany intsony, never do that, tsy mety intsony ny manao an'izany hozy ny anglisy. Zay zany mba alefalefantsika zay ko. Manomboka mandeha koa ny motamoin'ny ambasadaoko izy ary mandeha any ampitan-dranomasina any dia tsy maintsy alefalefa tsikelikely eny ihany ilay izy e. Ho fandresen-dahatra ny olona ny amin'ilay krismasy hoe tena aza manao an'io intsony fa fahavetavetana mahatsiravina io ataonao io, voararan'ny apostoly, didin'ny Tompo io, Korintianina voalohany a, quatorze trente-sept, zao ange vakintsika indray izay e. Korintiana voalohany quatorze trente-sept, Aoka ho fantany tsara fa didin'ny Tompo ny teny izay nomeny anareo. Korintiana voalohany quatorze trente-sept izany. Korintiana voalohany quatorze trente-sept, Raha misy manao azy ho mpaminany na manana ny Fanahy, dia aoka ho fantany tsara fa didin'i Yahoshuah izay rehetra nosoratako ho anareo. Ka ireny teny nomena anao ireny izany an! Avy any amin'i Yehosua ireny fa tsy ny foromporonina. Ka tsy hiteny hoe ah ny apostoly no teteny an'izany. Non non non. Ny teny navoakanay hozy ny apostoly an, dia didin'i Yehosua nomena anay mihitsy ny hoe tsy azonareo atao intsony ny mahafantatra za teraka. Satria Yehosua teraka iny an, dia nofo iny. Hebreo an, de quatorze, nofy iny teraka iny ka le nofy mihitsy tsy eken'i Yehosua ho ankalazaina intsony na na omena zay anaovanao anazy ihany hoe ho ankalazainao na na tsy haiko e! nanaovanao fotoam-pivavahana ho fahatsiarovana non non et non zay ny antony tsy anaovana fankalazana inona moa anniversaire ato amin'i Yehosua satria maninona? Iny nofy iny an nofy ota iny rehefa avy eo. Dia lasa ohatran'ny hoe mankalaza ota zany ianao dia tsy mety ilay izy. Ndao vakintsika raha ny soratra masina. Hebreo a, deux quatorze. Ndao vakintsika amin'ny anaran'i Yahosoa. Hebreo deux quatorze. Koa satria manana nofo aman-dra ny zaza, dia mba naka an'izany koa izy, mba handringanany amin'ny fahafatesana, dia ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana, dia ny devoly. Izay. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy hoe, Koa ny zaza mana-nofo aman-dra dia na mba naka an'izany koa Yehosua mba handringanany amin'ny fahafatesana dia ilay manana ny fanjakan'ny fahafatesana dia ny devoly. Izay. Izany hoe Yahosua izany an dia mba naka nofo koa izy. Lasa teraka tao amin'ny nofo izy izany an. Lasa nofo izany Yehosua. Izy niteraka iny izany nofo. Nanomboka tao amin'izy nofo jusqu'à izy maty an. Nofo iny, tsy azo ankalazaina mihitsy iny vaninandro iny satria vaninandro nofo. Inona mahatonga ny Apostoly niteny an'izay ary naninona Yehosua namoaka an'io lalàna io? Fa ny tena mipetraka amintsika ilay izy satria iny nofo iny an, dia nofo ota daholo iny. Fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Yehosua vao tsisy ota intsony ny nofony. Nofo vaovao iny, nofon'ny lanitry ny lanitra iny an, ilay tena tsy mety maty avy any amin'ny lanitry ny lanitra iny an, tena vatana hafa mihitsy iny. Fa raha vao nanomboka tamin'izy teraka jusqu'à hatramin'izy teo amin'ny hazo fijaliana, izy maty teo iny, nofo ota daholo iny, dia tsy azo ankalazaina. Aiza moa misy an'iny daholo vakiko indray fa tsy tadidiko Romana huit indray va angamba izy izay diso aho. Romana toko fahavalo. Romana huit trois ka. Deux sy ny trois. Romana huit an. Hum. Romana huit an. Hum. Hum. Aiza moa ilay izy? Hum. Romana toko fahavalo andiany fahatelo no vakintsika dia tohizantsika amin'ny andininy fahatelo dia efa ampy e. Zay. Satria izay tsy vitan'ny lalàna noho izy tsy nanan-kery, azon'ny nofo, dia vitan'Andriamanitra tamin'ny nanirahany ny Zanany tao amin'ny endriky ny nofom-pahotana. Hum. Rehefa nirahany izany io Zanany io, dia naka ny endriky ny nofom-pahotana. Izany hoe nofo io izany, nofom-pahotana. Mahitsy be mihitsy ny teny, naka ny endriky ny nofom-pahotana sy noho ny fahotana, ka nanameloka ny fahotana tao amin'ny nofony. Izany hoe nampidiriny tao amin'ny nofon'i Yahoshuah tao daholo izany ny fahotana rehetra rehetra. Dia izay no nahatonga ilay nofo hoe nofom-pahotana. Ka nofom-pahotana ny nofon'i Yahoshuah nanomboka izy teraka jusqu'izy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia izay ny antony tsy hankalazana an'ireo mihitsiny satria nofom-pahotana io. Indray vakintsika amin'ny teny protestanta, katolika moa iny teny an'izy zany. Protestanta indray no vakintsika. Romana efa aleo zany le akanjo eto aty amin'ny lahady sy amin'ny sabotsy e. Zay akanjo namboarinareo zany aleo aty amin'ny Eoso am'izay no entina. Tsy aleo hoe hiderana an'ilay ilay tena marina am'izay, ilay tena izy, ilay manala ny fahotana. Tsy aleo hoe entina ho an'azy am'izay. Lasa mampalahelo be le akanjo tsy hita hoe atao ahoana le izy nefany efa mba novidiana ihany. Taraiky be koa izy nareo ianao vao niteny. Ah tsisy taraiky izany fa tsy tsy very ange le izy e! Eto aty amin'ny Ehosoa. Vao miara ianao faly be tena aty amin'ilay Andriamanitra marina no hitondra an'izany zavatra izany. Tsara be nge izany e! Romana huit trois. Fa izay tsy hain'ny lalàna satria ny nofony nalemy azy dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny Zanany Naka ny endriky ny nofo ota. Izany hoe ity Yahoshuah teraka ity izany an, ilay hoe nateraka tao amin'ny nofo, nandray nofo aman-drany, mba nandray an'izany nofo aman-drà izany koa izy an, dia nateraka tao amin'ny nofo ka naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ilay ota tao amin'ny nofony. Izay izany no nambaran'i Yahoshuah hoe ity nofo ity hozy Yahoshuah an, dia nofo ota araka ny nampianariny tamin'ny Apostoly. Ka raha ianao izany mankalaza an'ilay Yahoshuah teraka, dia ny lalànan'Andriamanitra Yahoshuah mihitsy no miteny, mankalaza ota ianao. Izay ny tenin'ny Andriamanitr'i Abrahama. Izay rehetra mankalaza Krismasy dia mankalaza ota. Lalàna io fa tsisy namorona an'io an. Ary lojika be izany satria nalefan'i Yahoshuah tao amin'ny tenany daholo ange ny fahotana. Izay hoe tonga izy mba hanavotra ny fahotana. Dia izay fahotana rehetra nalefany tao anatin'io nofony io, dia tsy tiany intsony io ankalazaina satria noentiny io daholo ny nofo, ka raha mankalaza an'ilay nofony ianao an, izy teraka, dia mankalaza an'ilay nofo ota ianao ny dikan'izay. Kanefa raha vao mankalaza nofo ota ianao dia mitovy amin'ny mankalaza ota, dia mankalaza devoly ny hiafarany. Jereo tokoa, iza moa izany no misokatra rehefa tonga ny andron'ny krismasy? Bara daholo no misokatra. Mampalahelo be an, fa rehefa tonga ny andron'ny fifidianana, Mihidy daholo ny bar. Zany hoe le fifidianana zany no mahafantatra an'Andriamanitra ndray fa rehefa krismasy tsisy mahafantatra an'Andriamanitra fa lasa devoly zany mibahana be amzany sary zany. Mampalahelo nge le fihetsika e. Mampalahelo. Ka ny teny zany dia mahitsy be hoe tsy mety intsony ny manao krismasy satria mankalaza an'izany zanak'Andriamanitra teraka zany fa zareo fa tsy zanak'Andriamanitra rahateo. Fa dia nisy anefa fandikan-dalàna mihitsy teto anareo ity satria mankalaza nofo ota nareo dia mankalaza ota nareo an, mankalaza devoly ny hafarany. Tsy eken'i Yehosua mihitsy manao an'io sary io. Teraka izy fa tsy niteny izy hoe ankalazao io fahaterahako io. Hum. Tsy niteny an'izany mihitsy izy. Raha ny ato amin'ny Yehosua zao dia tsisy mihitsy izany. Fa ny fanafahana ny fahotana aza no tena ankalazaina ato. Yahoshuah fa nitsangana tamin'ny maty foana no derina sy ankalazaina ato ary omem-boninahitra foana. Dia izao fanafahana ny fahotana ny olombelona izao an, izany no tena izy izany. Ka ny nahafaka tamin'ny fahotana dia izy nitsangana tamin'ny maty no nahafaka an'iny. Rava ny fahafatesana, rava ny ota. Dia izao atao ato amin'ny fanjakan'i Yahoshuah izao. Fa tsy azo atao mihitsy ny mankalaza ny nofo ota nanomboka teo amin'ny hazo fijaliana no hatrany amin'ny nahaterahana. Tsy azo atao ny mankalaza an'iny fotoana iny. Satria nofo ota daholo iny rehetra rehetra iny. Zay. Dia zay ny antony tsy azo atao intsony ato amin'ny Yehosua ny mankalaza anniversaire satria nofo ota iny. Fa raha misy izay ho ankalazainao re ho an'izay te hankalaza ary azo atao tsara mihitsy ilay izy an, ho famezam-boninahitra an'i Dada Yavah sy Yehosua noho ny hafanafana anao, ato amin'ny Yehosua no resahako, dia ianao natao batisa. Iny no vaninandro goavana ho anao iny. Satria tamin'ny ianao natao batisa iny an, nanomboka teo ianao le afaka tamin'ny fahotana, olom-baovao an, zany no mendrika ankalazaina amin'izay zany. Iny no vaninandro goavana iny. Ary iny tena azonao tena anaovana fety be amin'izay itiavanao anazy, na anasanao fokonolona na na vahoaka tsy fantatra intsony no asainao amin'izany, mety be mihitsy satria tena andro lehibe ho anao iny satria lasa olom-baovao ianao. Zay zany fa dia mifarana hatreo ny teniko fa tsy lava be moa ity fampianarana anankiray ity fa fohy dia fohy an! Fa tena hatrany dia miventin-kanina nomeko anao hoe tsy azo atao io fa mankalaza ota ianao ny tena marina. Efa nialan'i Yehosua io fa tsy afaka etenako io nge i fa tsy nivoaka anazy e! Ka izy mihitsy niteny hoe tsy mety io. Hamaly anazy ianao zany? Rehefa mamaly ianao zany dia iny ny porofo fa tena devoly ianao. Satria izy tompony ara miteny hoe tsy mety io sary io ty nofotana io ataonao io ankalazainao io e! Dia tsy azontsika tsarovana araka izany intsony izy, mazava be ny tenin'ny apostoly teo hoe tsy azo tsarovana araka izany, tsy mety ny mahatsiaro an'io, tsy mety ny mankalaza an'io, io izy teraka io. Tsy mety io. Izay moa tonga niteny anao hoe tongava ankatimaso fa iny no tena mety satria izy mitsangana mihitsy no omem-boninahitra sy ankalazaina dia ny soa vitany. Izy efa nitsangana omem-boninahitra hoe navita izy e! Vita ny famonjena izy e! Zay zany fa dia mirary soa anao za ho tonga saina. Aza mety manao krismasy intsony fa tsy izy io. Aza manaraka ny lohan'ireo mpitondra fivavahana efa manipy anao any amin'ny helo io. Mbola ho tsipin'ny fanimpivy indray ianao zao. Fa dia be zao no atsipy any amin'ny helo amin'io fotoanan'ny krismasy io fa hihazakazaka any daholo daholo indray ny rehetra rehetra ho atsipy any amin'ny helo satria dia hiditra any amin'ny fandikan-dalàna indray ary dia ho ataony anie. Tena ho ataony mihitsy ary tsy mivaky loha izy. Fa ianao izay mandre ahy kosa ka tonga saina, tsarovy fa fitiavana izao tenin'i Elia izao. Manaraha an'i Elia. Aleo hitsotsotso any izay hitsotsotso fa ianao mba mivilia lalana amin'izay. Marche arrière amin'izay an, ndao hanaraka an'i Elia. Mifarana ny teniko an, mitoky aho fa ho tonga saina ianao na ianao izany teny izany ary tsy hitanao an'izany krismasy izany intsony satria tena an'ny devoly izany hevitra izany. Ary mankalaza devoly nareo amin'io hevitra io satria Ota io ankalazainareo izy io Yahoshuah. Izay no mahatonga ny Apostoly hoe tsy azo atao intsony izany. Tsy fantatsika intsony izany zavatra izany. Soratra Masina miteny hoe tsy fantatsika intsony izany, tsy ataontsika intsony izany nefa ianao mbola manao ihany. Mpandika lalàna ange ianao e! Izany no maha devoly ny devoly, mpandika lalàna. Izay no mampanota anao, dia mba tongava saina. Mirary soa anao ho tonga saina, hivavaka isika ary. Misaotra Dada Malay avy any amin'izany teny izany. Mba tena ho tonga saina tokoa nge ny olona mandre izao fampianarana izao. Fa tena mampalahelo ny mahazo ny olombelona. Tena voafitaka mihitsy. Dada o. Elia mangataka hatrany ary tena mangataka mafy dia mafy mihitsy hoe irao ny Fanahy Masina handresy lahatra olona manerana an'ity izao tontolo izao eto amin'ity tany ity. Aoka ny Fanahy Masina izay mahay mandresy lahatra ny hafa firenena, mahay ny fiteny maro samihafa avy any aminao, handresy lahatra ny olona hiverenany hitodika any aminao amin'izao fampianarana izao. Ho resenao lahatra mihitsy izay voantsonao Dada Yavah Joshua o, hanatona an'i Elia. Dada ô, mihainoa ny fangatahan'i Elia mandrakariva ianao. Ampio Elia hahavita ny asany hatramin'ny farany, hampiverina ny olona ho any aminao. Misaotra betsaka Dada malala ô, fa hihaino ahy ianao ary tena mbola hihaino ahy mandrakariva ianao. Amin'ny anaranao Yehosua no aok'izany vavaka izany. Haleloia. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'iny fampianarana iny. Mirary soa antsika rehetra samy ho tahinao soa ary Ho tonga saintsika hiverina amin'ilay tena Tompon'ny teny sy ny fampianarana, Dada Maria Yavah Yehoshua izay. Ilay niteny hoe aza manota intsony. Dia samy ho hitanao soa ho amin'ny fampianarana manaraka indray mandra-pihaona indray aza.